Raha banao ndray ny tokantrano manaraka ny Météo amin'izao fotoana izao toy izao ary ny sara zay amin'ny zana-bolana mahakasika an'ilay tangoron-drahona zay raha maso hatrany aloha zany mitoetra ato avaratra somary avaratra andrefa ny atsiranana dia mivoatra miandalana hatrany aloha izy fa mbola mijanona ho tangoron-drahona izay nefa amin'izao fotoana fampiasana izao manodidina ny 570 kilometatra avaratra somary avaratra andrefa ny atsiranana no misy ny foibeny raha tamin'ny atoandro teo zany hikisaka mianatsimo izy ny rivotra miaraka aminy kosa dia manodidina ny 30 ka hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora zay mety misy tafiotra na rivotra 550 hatramin'ny 80 kilometatra isan'ora any anaty orambaratra raha ny vinavina aloha zany hatreto dia mety hivadika rivodoza hatrany aloha ity satria dia manamarina an'izay na manamevana kokoa an'izay mety fiforonana zay ny tontolo ivoaran'ity tangoron-drahona ity na zany nefa dia raha ny tombana ihany aloha tamin'ity an'io ity tsy ahina aloha ny akasika ny Madagasikara fa manambana ny nosy rahavavy Komoro zany ity tangoron-drahona ity any amin'ny fisasany herinandro na any amin'ny alarobia na alakamisy anoanina zany dia mitoetra hatrany ny orana izay hoentin'ny varatra azy ho an'ny tapany avaratra atsinanana sy avoany atsinanana nosy izay manatombo tanteraka izay ka misy araka zany ny fampitandremana miloko mena ho an'ny faritra atsinanana ny faritra sava na lanjirofo sy ny faritra ambatsoa miatra izay manomboka anio ka hatrany amin'ny alakamisy anoany indrindra moa zany ho an'ny faritra sava sy ambatsoa ary analanjirofo fa manomboka maina kosa ny andro ho an'ny distrikany Vatomandry Manorbika ville manomboka any amin'ny alakamisy anoany zany hoe ho an'ny roa andro avy zany ny amin'ireo distrika voalaza teo ireo ho an'ny faritra Sofia sy Diana kosa indray dia misy ny fampitandremana miloko maitso any amin'ny farany herinandro any izy io no Tombanana mety hiatra na zany nefa dia raha ny tombana mahakasika ny lalan'ity tangoron-drahona ity dia Ambany dia Ambany aloha ny herijika mety hitrangan'izay rotsakorana izay any amin'iny tapany avaratra andrefa ny nosy na zany dia etana hatrany ny aponina indrindra amin'ireo faritra voakasika n'ity fampitandremana ity zany mba hanaraka hatrany ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro eo ihany koa ny toromarika izay omeny ireo manam-pahefana isa tokony hitandremana na isoloantsika ny loza mety ho ateraka n'izay ny ambiny kosa indray aloha zany dia ny varatra azy hatrany loha no saika mibatoerana atao anatin'ny 720 ora ho avy fa miverina malefaka tanteraka izay any amin'ny alakamisy anoany ka mety azovana ny orana tandrivon-drahona mitsitokotoko any avoatany sy ny tapany Atsimo-Andrefana ny nosy iny maripana ihany koa mifanaraka amin'izay dia mety hisy fiakarana ny maripana indrindra any amin'ny alakamisy sy ny alakamisy anoany toy izay hatrany amin'ny faraparany herinandro izay ny mahakasika an'iny fa toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapisy vao maraina dia isy hatrany ny orana izay somary matevina ho an'ny faritra sava ambatsoa na lanjirofo ny faritra atsinanana mety ho voakasika ny orana malefaka ihany koa ny ilany atsinanana amin'ny faritry Sofia mandraona mety arahana herika ho an'ny faritra alaotra mangoro ny ilany atsinanany voatany ary ny ambiny kosa indray dia maina ny andro ho an'ny rapiso tolakandro mbola mitohy hatrany izay rotsakoran'izay ho an'ny faritra sava ambatsoa na lanjirofo ny faritra atsinanana ary mbola mety mandraondraona ihany koa ny andro ary mety hitrangana tandrivon-drahona mitsitokotoko indraindray ho ny faritra analanjirofo ny faritra analamanga vakinankaratra itasy misy ny tandrivon-drahona ho an'ny faritra bongolava sy ny any amin'ny faritra melaky ary ny faritra Diana sy ny tapany avaratra amin'ny faritra Sofia mety hitatra ihany koa ny tandrivon-drahona ho an'ny ilana andrefa ny faritra Moromania sy Matsiatra ambony iny ny ambiny dia maina ny andro ho an'izay rapitso izay ny maripana vinavina kosa indray dia manodidina ny 13 ka hatramin'ny 14 ny maripana ambony indrindra ho an'ny avoatany ho an'ny morotsiraka atsinanana kosa indray dia 17 ka hatramin'ny 19 degré celsius ary 30 ka hatramin'ny 430 degré celsius ho an'ny morotsiraka na ny atitany andrefany nosy ho an'ny androny alarobia kosa indray mitohy hatrany ny rotsakorana any amin'ny morotsiraky ny faritra sava sy ny faritra Batsoa na lanjirofo ary ny tapany avaratra amin'ny faritra atsinanana manakaikaiky ny distrikany Tomasina voalohany sy faharoa ny ambiny kosa aloha zany dia mandraondraona indrindra ho an'ny avoatany sy ny tapany atsimo atsinanany nosy izay mety sy tandrivon-drahona misy tokotoko indraindray indrindra amin'ny takariva ny morotsiraka andrefany nosy kosa dia Tombanana omaina ny andro torak'izay koa ny faritra alaotra mangoro sy ny faritra betsiboka anoany ny maripana voavinavina mahakasika an'izay na amin'izay andro ny alarobia izay dia misy fiakarana tsikelikely ny maripana ambony indrindra ho an'ny avoatany fa
ny maripana ambany indrindra kosa indray no mety midina amin'izay androny alabia izay hatrany raha ho an'ny avoatany zay ny morotsiraka kosa dia 20 ka hatramin'ny 30 degré celsius ary mety ho tafiakatra 7 degré celsius ny maripana hitantsika any amin'ny tapany avaratra andrefany nosy. Amaranantsika ny fandarana amin'ity anio ty ary ny toetry ny andro amin'ny alakamisy mety mbola hitantsika arotsakorana hatrany aloha ny faritra sava Ambatsoa ny any amin'ny faritra analanjorofo mety hisy ihany koa ny tandrifon-drahona amin'ny faritra Sofiany ny tapany avaratra amin'ny faritra laotra mangoro ary ny ilany atsimo amin'ny faritra Diana torak'izay ihany koa ny faritra ny avoatany Bongolava Itasy Vakinankaratra Moronmania ary mitatra ho an'ny faritra Melaky sy ny tapany avaratra amin'ny faritra Menabe ihany koa zay mandraona ny andro ho an'ny faritra Atsinanana ny ilany Atsinanana amin'ny faritra Vakinankaratra sy Analamanga ary ny any amin'ny faritra Ivatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana sy ny any amin'ny faritra Anosy ny ambiny kosa dia maina tanteraka aloha zany raha ny vinavina ny maripana mifandraiky amin'izay dia midina hatrany aloha ny maripana ambany indrindra ho an'ny avoatany fa ny maripana ambony indrindra kosa no misy fiakarana zay ho an'ny avoatany manodidina ny 19 ka hatramin'ny 20 any morotsiraka Atsinanana Nosy ihany koa dia 17 ka hatramin'ny 2 degré celsius zany hoe misy fiakarana ihany koa zay ho an'ny morotsiraka Atsimo Atsinanana Nosy ny any amin'ny ilany andrefana tsy dia misy ny fivana goavana andrasana mahakasika an'izay maripana izay 30 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo ny maripana vovinavina amin'izay androny alakamisy izay hatrany izay ny mety eo tamin'ity anio ty ary raha vitsindray fotoana manaraka velomatoa.